Ya, mbola tsara antsika jiaby. Voalohany miarahaba ny mpifankatia jiaby takatry ny saint valentin hoe fetin'ny mpifankatia. Amin'ny alahelo lehibe ho an'ny sasany satria matetiky amin'ny saint valentin karaha ty zegny misy miprofity fô. Ny omaly za mahita misy ôlo manolo farafarana tragno, kalabo, misy ino izy io za? Ty dônko voagnarapaka ciment eky tragno ty za nahita zare nagnofokofoko, kay izy nagnomagna reveillon saint valentin lahaly tsao mikoropaka de nisoloagna le farafara, nisoloagna vy la te farafaran'ny tragno de ya zay karazana tsetsatsetsa tsy aritry fa hoy za hoe saint valentin, fetin'ny mpifankatia, fotoagna araiky mba ahafahagna magnano karazany hoe miavaka hely amin'ny andavanandro e, fantatra antsika fa fa mifankatia foagna isan'andro isan'andro de fa indraiky ny amin'ity andro niany ty mba atao miavaka hely ny zavatra ifandraisan'ny mpifankatia ao, mba hoe tegna jour spécial ho an'ny mpifankatia zegny. Malheureusement ho an'ny sasany vaky ny sambo amin'ny alahelo lehibe, tsy magnino fomban-draha zegny, amin'ny ho avy koa. Ya, nampagnantegna moa ny tegnany omaly fa misy blague hely amiagna antsika cadeau amin'ny saint valentin, blague ny antony navian'ny agnarana rafôza ndraiky ravinanto. Tantara fohifohy hely izy ty, nisy tovolahy araiky zare zegny ingahy zanak'olo tôkana, asan'ny babany mangal- malaka fôza, zare mipetraka ambanivolo, malaka fôza fô asan'ny papanazy, mande mitety mioriky renirano io, agny izy malaka fôza. Ke ingahy io nahazo viavy ingahy le zanaka zare, izy kaofa nahazo viavy nindesiny nipetraka tagny tambanivolo tagny mbô nande namangy ray aman-dreny, miseky zegny amy tegna rano de viavy amizay nande niseky agny loharano agny, ke izy io aminjay zegny i baban'ny zalahy io olo maherihery andro, kely amizay viavy io miseky agnandray agny, igny baban'ny zalahy io avy takagny ande hitsabo anazy nde halaka fôza an-daka, igny ve laka, tampoka tamin'ny zavavy io zegny izy efa miborida tsisy lamba, olo hiseky, nahity lakana igny avy avy tarô izy taitry igny, niraparapa izy efa tsy nahazo lamba eky fô misy vodina nanto, nanto zegny hainao ndray? Nanto zegny karazana kakazo zegny, tsara kakazo zegny matomboko, ho an'izay mahay kakazo mety mahay tsara nanto zegny, de izy taitry igny tonga de nipiahiny feky ravina nanto tagnantagnana ravinanto igny, igny feky nanakôfany aignanazy mbô tsy ho hitan'ny rafôzany lahy, izy io ndraiky efa hitahitan'ny rafôzany lahy, kôry re rafôzan-dahy mahery andro, nandeha fô izy sary mangalangala mizaha mingalatrangalatra mizaha izy, izy kôfa tafidika nagnatao lamba zavavy io nody, kely i rafôzan'olo koa fa tonga tan-tragno tagny nigôdan'ny vinantony, i baban'ny zalahy tonga tan-tragno tagny nigôdan'ny vinantony, ino raha volagniny? I ravina nanto le nanakôfany drako io aigny anazy io, izy io fô tokotokonin'ny rafôzan-dahy io matetiky ravina nanto, izy io zany i ravina nanto io zegny raha tokonina atao direct be zegny lasa ravinanto satria ravina nanto ravinanto, hoy izy tônga an-tragno akao, kerikery aminjay bôka ilay zavavy satria azon'ny rafôzan-dahy onony zegny i ravina nanto le nanakôfany aigny anazy io raha tian'ny olo io volagniny, mengatra aminjay bôka izy ary raha io tsy ambelan'ny baban'ny zalahy tete ravinanto hozy, farany tsy dignin'ny viavy io nivôlagna tamin'ny vadiny izy, arô hozy za hozy kerikery e hozy, ary i kerikery avy tamin-dry mahatonga ny vinanto mengatra rafôza. Matetiky ny rafôzagna tsy dia mengatra loatra vinanto fa ny vinanto no tegna mengatra rafôzagna, avy tamin'ny raha zegny ka nahatonga izy io, mengatra aminjay i zazavavy io, i raha io tsy ambelan'ny le vieux io, ravinanto, nitretre tamin'ny vadiny izy, arô chérie hozy, za kerikery amin'ny raha tsabon'ny papanao e hozy, notantarainy tamin'ny vadiny raha, za hozy niseky tagnandray tagny hozy. Avy avy takagny izy tampoko taminah ozy tonga de nipiahiky ravin'ananto izy nanakôfoko aigninahy feky za fa tsy nahazo lamba ozy, zegny ravin'ananto nanakôfoko aigninahy izy volagny isan-teteky tsy ambelany io ozy, zegny mizi za tsy raha nahay ozy zalahy, izy ka fa magnanjegny godagna ka izy amy fôzanazy izy mande malaka fôza isan'andro io ozy zalahy, ataovy rafôza zegny izy kôfa mivôlagna ataovy rafôza, mbe tsy hain'ny zavavy io ka ataony mbe mbô nirafitra izy, izy ka fa mivôlagny baban'ny zalahy an-tragno akao, ravin'anto, nalana mbala hiakanazy, rafôza ozy ka, te zegny vatsangana zegny i rafôza ndraiky i ravinanto i, izy zegny zegny navian'ny i agnarana ravinanto io mbôla migôda ny zavavy fô i i le vieux baban'ny zalahy jusk'amin'ny andro ke lasa nifangaro amizay boky raha io, lasa nifangaro amizay te i le vieux migôda ny vinantony ravinanto, bon namaly koa igny vinanton'ôlo rafôza ozy, zegny ka navian'ny i rafôza ndraiky ravinanto i. Ya, zay zay karazana tsotsotra tsy aritro moa zay, karazana blague zany, blague tsy voatery hoe raha tegna marigny fa izy zegny karazana tantantara madinidiniky fô zegny natao zegny izy igny na cadeau ho antsika amin'ity saint valentin ty de coucou antsika jiaby, mirary fety sambatra ho antsika mpifankatia de tandremo e, aza miady e, izy kôfa fety mpifankatia mania mielaela masantôko e, andratra raha izy zegny, alamino akao fô izy koa misy raha madinidiniky problème madinidiniky alô mandefitry, zay, bisous olo jiaby, e lalahy tsy agnatiny e viavy fô, samy mandrogno fô, merci.